Aiza e? Aiza e? Deze a! Deze! Ki. Hay ve raha bokona ihany dia ahoana ry ty? Ty raha ny téléphone anao fa tsy. Ahoana fa ahoana fa ndeha angaha verina manao ny asa ratsy indray le? Tsy ka tsy nahazo place tary dia tsy maintsy mitady ko ny ankizy tsy maintsy mihinan-kanina ko. Zazakely ve tsy hangery? Aiza ko. Tsy mba misy hoe fozafoza kely azoko ahodina ve rangah aloha any tena tsy hanina ho atsy. Samy omeo fozafoza kely any rangah. Tsisy foza rangah fa ty rangah alefa any aloha ary e. Mahasoa an'i kely ty be da be mitady an'iny e. Le telephone ve no tadaviko de zesika any amenao anahy. Ka be dia be ny mitady an'iny le olona te ho mba gloma glomany ireny mba mahazoazo aina amin'ny fiainana dia efa tonga dia Hay hohanina ity. tena aminazy e. Aa. Hohanina? Hohanina iny. Inona Hohanina ity? rehefa maraina iny afaka atao solona kaly iny na avy mikotrana koa mety tsara. Inona ny anaran'ity? Gros fotsy iny e. Afaka mihinana an'iny koa lah raha ohatra ny hoe mbola te ho binaikanaika kely noho izao. Zay rangah. Zay rangah fa mbola be dia be ny lalana alefa tsy anona fa tsy. Zay dia mba.